Deoteronomia, toko faha-21. Ny amin'ny fanesoran-keloka raha misy faty hita nefa tsy fantatra izay nahafaty azy. Raha tahiny misy maty novonoin'olona hita miampatra any an-tsaha amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao holovana, ary tsy fantatra izay nahafaty azy, dia hivoaka ny loholonao sy ny mpitsaranao ka horefesiny hatreo amin'ny faty ka hatramin'izay tanàna manodidina azy. Ary ny loholona amin'ny tanàna izay akaikin'ny faty indrindra dia haka ombivavy kely izay tsy mbola nampiasaina na nasiana zioga hitarihany. Ary ilay ombivavy kely dia hoentin'ny loholona amin'izany tanàna izany, midina any amin'izay lohasaha tsy voaasa na voafafy sady misy renirano tsy mety ritra. Dia hofolahany any an-dohasaha ny vozony. Ary ireo mpisorona taranak'i Levy dia hanatona, fa izy no nofidin'i Jehovah Andriamanitrao hanao fanompoam-pivavahana aminy sy hitso-drano amin'ny anaran'i Jehovah. Koa araka ny teniny no hanefana ny ady rehetra sy ny vonoana rehetra. Ary ny loholona rehetra amin'izany tanàna akaiky ny faty izany dia hanasa ny tanany eo ambonin'ilay ombivavy kely izay efa voafolaka tany an-dohasaha ny vozony. Dia hiloa-bava ireo ka hanao hoe, Tsy ny tananay no nandatsaka ity ra ity, sady tsy nahita izany ny masonay. Jehovah ô, mamelà ny heloky ny Israely ho olonao, izay navotanao, ka aza atao ho heloky ny Israely ho olonao ny ra marina. Dia ho afa-keloka ny amin'izany ra izany izy. Ka dia hesorinao ho afaka aminao ny ra marina, raha manao izay mahitsy eo imason'i Jehovah ianao. Ny amin'ny vehivavy babo hovadian'izay nahazo azy. Raha mivoaka hanafika ny fahavalonao ianao, Ary atolotr'i Jehovah Andriamanitrao eo an-tananao izy, ka voababonao, ary misy vehivavy tsara tarehy hitanao eo amin'ny babo ka tianao hovadiana, dia ento ao an-tranonao izy, ka asaovy haratany ny lohany sy alany ny hohony, ary asaovy esoriny koa ny fitafiany tamin'ny nahababo azy, dia aoka hitoetra ao an-tranonao andro iray volana izy, Hitomany ny ray aman-dreniny, ary rehefa afaka izany dia vao mahazo mandry aminy ianao, ka ho tompom-bady azy, ary ho vadinao izy. Fa raha tsy tianao intsony ravehivavy, dia alefaso handeha araka izay sitrapony izy, fa aza mivarotra azy atao vola aman-karena na manandevo azy, satria efa nampietry azy ianao. Ny amin'ny lovan'ny lahimatoa. Raha misy lehilahy mampirafy ka ny anankiray tiany fa ny anankiray kosa tsy tiany, ary samy miteraka zaza aminy izy roa vavy na ny tiany na ny tsy tiany, ary zanak'ilay tsy tiany ny lahamatoa, amin'ny andro andidiany fananana ho an'ny zanany lahy dia tsy azo atao lahamatoa ny zanaky ny tiany raha mbola eo ihany ny zanaky ny tsy tiany izay tena lahimatoany, fa ny lahimatoa zanak'ilay tsy tiany ihany no ekeny ka omeny anjaran-droa amin'izay rehetra ananany. Fa voalohan'ny aina izy ka azy ny fisokiana. Ny fanao amin'ny zanaka maditra tsy zaka anarina. Raha misy olona manana zanaka lahy maditra sy manohitra ka tsy mety mihaino ny feon-drainy na ny feon-dreniny, ka tsy zakany anarina, dia hosamborin'ny rainy sy ny reniny izy, ka hoentiny amin'ny loholona amin'ny tanànany, eo amin'ny vavahadin'ny tanàna onenany. Dia hiteny amin'ny loholona amin'ny tanànany izy mivady hoe, Ity zanakay ity dia maditra sy manohatra ka tsy mihaino ny feonay, fa mpandany sy fileony. Dia hitora-bato azy ho faty ny mponina rehetra ao an-tanànany, ka dia ho fongoranao tsy ho eo aminao ny fanao ratsy, ary ny Israely rehetra. dia handre izany ka hatahotra. Ny amin'ny fandevenana ny fatin'ny meloka izay efa nahantona tamin'ny hazo. Ary raha misy olona manao fahotana izay tokony hahafaty azy ka atao maty ary ahantona amin'ny hazo, dia tsy avela hiloakalina eo amin'ny hazo ny fatiny, fa tsy maintsy alevina ao androtr'iny ihany izy, fa voaozon'Andriamanitra ny mihantona amin'ny hazo. Koa aza lotoina ny taninao izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao ho lovanao.